Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Raha mbola tsy manambady ianao dia manontany mandrakariva ny olona hoe iza ny miaraka aminao. Rehefa hitan'ny olona indray ianao sy ny sakaizanao dia manontany indray ny olona momba ny fikasanao sy ilay olona miaraka aminao manao hoe hivady izany nareo. Rehefa vita fifamofona indray ianareo roa dia manontany indray ny olona hoe oviana ny mariazy nareo. Rehefa vita indray ny mariazy dia manontany indray ny olona hoe oviana no hiteraka. Rehefa miteraka indray ianao sy ny vadinao dia manontany indray izy ireo hoe oviana ny zandriny. Raha toy indray ka nisy tsy fifanarahana dia manontany indray ny olona hoe dia hisaraka izany nareo. Rehefa nisaraka tamin'ny vadinao indray ianao dia manontany indray ny olona hoe inona re ny antony. Ary rehefa nanapa-kevitra ny amadika pejy indray ianao dia manontany indray ny olona hoe maninona ny toa manapa-kevitra aingana be toy izany. Marina fa misy antony avokoa ny zavatra rehetra, fa izao na inona ataonao dia misy mandrakariva ny olona izay tsy hitsahatra ny anontany sy hiteny. Kanefa aza vela ho sakana tsy hanaovanao izay zavatra tianao ny fahatahorana mety ho fanontaniana na ny vavan'ny olona. Fiainanao izany ary izay tena tianao sy mahafaly ny fonao atao, satria ny olona dia tsy azo ampanginina. Izay sitrapon'Andriamanitra trano kosa atao. Ndeha ary iray feo amin'ny Davida isika ka hanao hoe ny anao ny sitraponao Andriamanitra no sitrako ary ny lalànao no ato anatiko. Salamo 1:9. Amen. Tarika Giovanni.
AWR. Téléphone 034 06 797 62 033 07 170 70. Alaroty teny mbola misy agnatonana ny tomponao alaroty teny mbola misy agnatonana ny tomponao fanantenana. Asa sy tontolo iainana voakolo antoko ny fahavelomana. Fifaliana trano no iarahantsika ato anatin'izao fandaharana izao. Miaraba ny mpiaino rehetra antenaina fa hitondra fanantenana ho anao tokoa ny fanarahana ny fandaharana rehetra eto. Koa dia ankafizo ary e. Mety zao ka tantara no soratan'ny Zoanitra ho velomin'ny Nartina sy Rila. Miala volo veribena mety kosa zao anse zao avy reraka ny asa tany de mba manjonondray aveo. Angamo de hita fa tiany tonga am'le hoe ny fahafinaretana azo moa vola tsy mivoaka satria mahazo trondro atao loka tsara. Mety zao ka fa ny tena mety atoroko any bena io tanimbary andeha amboleny sy vary io raha io ny ompiana trondro oka fotsiny osetia tsy ambolo vary ndray azy any fa atao toerana fiompiana trondro ny tanimbary de aizandray zay no ahita vary atody taona ringatia tsy azo bena mihitsy tsy zany viny voalazainy moty eo hovaina toeram-piompiana trondro io tanimbary ambolena vary io. Iza ny teny an'izany sady ambolena vary no iompiana trondro ribena. Zay ny tiako lazaina. Fangamo zany tokoa mety an'izany tokoa ka moa ny tanimbary. Etry tena mety tokoa moa zany sady mahatsara ny voka-bary akatra zany no azona loka vetrany ihany koa. De ono asety
de tokotokony ho firy eo re zany zao no zanatrondro ampidiriko amin'io tanimbary io e raha ohatra ka 50 isa ve ny zanatrondro be loatra sa ampy araky ny eritreritry mo e misy isany isaky ny ara ny zanatrondro arotsakorobe na fa tsy tombatombanana fotsiny oatra zany ay indrindra raha te azo vokatra betsaka se de tsara raha atao ara-teknika daholo ny fikarakarana rehetra fa nga mila an'izany fa tsy hoe arotsaka fotsiny ny zanatrondro de miandro ny vokatra de neniko any seribena fa raha tsara karakara ny tanimbary amboleny sevary sady ompiana trondro de ahoana se ty ny vokabary mahazatra azo ny se amin'io tanimbary be io itombo 5 mety ahatratratra any amin'ny 300 ary raha atao ara-teknika amin'ny fiompiana sy ny fambolena zany eo ary ny vokatrondro se ty raha ohatra zao ka karpa no ompinse de mety azo trondro 900 kilao isaky ny hektara ao anatin'ny efa-bolana mondy se se ty marina fi zany adraisy raha toy izany sehatra amin'ny 9 ary zany fiompiana zany de mahatratratra any amin'ny 700 kilao isaky ny hektara zany tena marina ve zany resaka mo zany sa mivazivazy indray mo ohatra za ve de anany any amin'ny bena am'izany iza mahita efa iainana eny zany otry hitako nareo nefa mahazoazo kiba aiza kosy zay no asaiko manentana ny semba iompitrondro an-tanimbary fa sakafo matsiro no manampy amin'ny fivelomana ihany ko dres raikitra fa iompiako trondro tanibarina io moa tsara fa zao mba atoro ihany fikarakarana rehetra sady tonga de liara teknika io dresy atoroko any se zany fa mifavonona ny se ny tena zava-dehibe dres vonina se tya sady io tanimbarinareo zao tena mety tsara mihitsy ompiana trondro ka anga misy tsy azo ompiana ro moa rehefa iompy de mila tanimbary misy rano azo antoka sy azo fehezina tsara fa nahoana se ty satria ny tanimbary tsy ampy rano tsy azo anaovana fiompiana trondro mihitsy aiza tokoa moa no iveloman'ny trondro raha tsy ampy rano ny tanimbary ompiana azy ka zay indrindra mantsy ny tanimbary manana fidiran-drano sy ny fivoahan-drano mahaleo tena io tena tanimbary tsara mihitsy inona fa tsy ny tanibarina i mihitsy zany resanse zany ka ona tonga de ho atorony se azao de zao ve zany ka imezany se fotsiny ako jonoy aloha ny trondro fa raha-pito se tongava ny amiko de ambarako an'se amin'ny atsipiriany sady sarotra nefa anovako kisarisary kely fotsiny se amin'ny fanazavany de mora azo kely raikitry io fa manaikitra ribena le trondro io lasa ny fitanse io fitana raha io moa baka fa trondro mihitsy angambano ao io moa oay tena vototrary le izyky ty tombontsoa antsika manana tanimbary tokoa indrindra raha ampy rano tsara ny tanimbarinao no manao fiompiana trondro miaraka amin'ny volovary izay atao manatsara ny fambolem-bary tokoa ny fiompiana trondro miaraka aminy satria miena ny borera moa ny fotobary mahazo aina tsara rehefa trongotrongisiny trondro ny vokabary andrasana mitombo ny trondro mbola vola fanampiny fotsiny tombontsoa tanteraka ny fiompiana trondro an-tanimbary raha misy rano azo antoka sy azo fehezina tsara ny tanimbary tsy de mahatsara ny fiompiana ihany koa ny tany mangatsidrano azonao an-tsaina tsara amin'izany angamba
fa tany mila tara-masoandro ty tanimbary ompiana trondro ity, ary ny tena tsara indrindra dia tsy dia lavitry ny tanàna loatra. Azonao ompiana tanimbary avokoa na ny karpa, na ny tilapia, na trondro gasy, fa ny isan'ny zana-trondro isaky ny ara no samihafa miankina amin'ny karaza-trondro izay tiana ompiana. Raha karpa zao no tiana ompiana dia 5 isa ka hatramin'ny 10 no isan'ny zana-trondro alefa ao amin'ny tanimbary isaky ny ara. Raha trondro gasy kosa dia 20 ka hatramin'ny 40 eo ny isan'ny zana-trondro isaky ny ara. Ary raha tilapia dia mitovy amin'ilay trondro gasy ihany, 20 ka hatramin'ny 40 no isan'ny zana-trondro alefa ao tanimbary isaky ny ara. Tsy tsara mantsy raha betsaka loatra ny trondro tanimbary, fa lasa mifanety loatra ka sady tsy aroroka ireo trondro ireo no ratsy ny vokatra ho azo. Andramo miompy trondro tanimbary fa mahasoanao tokoa izany. Dia izay koa no mamarana ny fotoanantsika androany, Zoanitra no nanolotra ny fandaharana asa sy tontolo iainana anao, Lila kosa ny teo amin'ny lafiny teknika izay samy mametraka ny veloma finaritra ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra. Veloma finaritra io. Eny ambany vohitreny. Eny ambany vohitreny fony voamaneno koa sy ahenona ny toloko ny voary dia miteny. Inzay manako anoany ny feomborona mikalo to tsy manam-pahavalo ka tsy manam-piafarany. Inzany reny manako any varavarana mivo, ny mazoto dia mifo eny mpiasa tany zany. Setroka mipololotra miakatra ny atafitrano, ireny koa dia mba tazano lehilahy mitanjozotra. Lohataona manko zao fakanesany iny atsaha ho fanaovan-draharaha vadi-bainga no atao. Afaliana tsy aombiazana ny an'ireo tambany vohitra ka nilaina dia voatohitra fanasony tanindrazana. Mpanoratra André Rakotondranaivo. WR manolotra ho anao feo ny fonantena. Miarahabanao anakin-Janahary mijanja radio indray ty tenako gn'androany ny namanao hiaja no miaraka aminao eto amin'ny efitrano fivolagna va satria eriky zaho mivola hoe anakin-Janahary. Ela ahy le tena anany vatany ria ndraraha ty andrasoa le anakin-Janahary avao ty anaranao. Ary io mahavy lohatenitsika bevata iny manao hoe famarikitsy ho avy an-trano, satria tsika henany zao fa holy amin'ny babatsika an-danitsy any. La ohatsika fagnirianao ty andeha mory la avy antsika. Fa ty lohatenitsika androany dia miendrika fanontania ndraiky manao hoe ino ro tokony hatao, ino ro tokony hatao. Pilato nametraky fanontania io, ndao moa vakitsika marika toko 7:52 vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Pilato namarika nanao tamin'izay hoe ka inona ary ny hataoko amin'ilay taonareo hoe mpanjakany Jiosy, hivavaky tseky moa tsika aloha, mialoha ny hanohizatsika koa reakitsika etoa. Jesosy io, misotra n'izao fotoa nomenao anay hinany zao. Ampio zahay hahazo soa ty hevitsy safanao.
azahoanay mandramby lesona vaovao ndraiky hanarahana ianao. Misaotsy Jesosy eo. Amen. Karolahy, andao moa hoententsika tseky ty tantarany Pilato. Pilato moa nivola amin'ny marika 7:50 ao. Pilato io ty tena agnarany Pontio Pilato, ary gn'asany de gouvernoura romana. Gouvernoura zao tsy ino lafa solotegnany romana mifihy ny faritsy Palestine. Zay zany gouvernoura io. Ny faritsy Palestine misy ny jiosy regny. Sarotsy plasin'ny Pilato io. Asa mpanjakana ambony gouvernoura zao, fe tena sarotsy satria ty fokondry Pilato romany zany. Kanefa mifehy jiosy olo hafa karazana aminy. Ary asan'io fa nataony liany 26 AD zany hoe tamin'ny taona 490 jusqu'amin'ny 36 AD na amin'ny taona 430. Io nandritra ny fotoa io zany ny tanjahany maha gouvernoura ny Palestine io azy. Ary haitsika soa ty tantara fa tamin'ny taona 430 na 30 AD de tsy maintsy ny tsaran'i Jesosy Pilato. Laha ohatsy ka vakitsika baka amin'ny 1 le hitatsika soa fa sahira, le tena hoe sahira vatany Pilato nanao fitsara Jesosy io. Jiosy reto lahy mieritseritsy ny hamono hahafaty an Jesosy ankazo fijalia. Kanefa laha magnadikadina an Jesosy avao koa Pilato, tsy misy hadisoa ndra kelikely. Tserika amizao any Pilato, tsy hainy ty fanapaha-kevitsy tokony horambesina. Hanao raha mahafalifaly an jiosy reto ve de ho vonoa Jesosy, sa hagnameloka an Jesosy. Kanefa hita Jesosy fa marina, tsy misy hadisoa ndra kelikely. Lafa tohizatsika avao tantara iny, le hitatsika fa tsy raha natahotry Ndragnahary zao Pilato. Sezan'igny ro ty raha nanahirana azy. Voninahitsy igny no ty raha nanahirana azy. Lafa i amizay nieritseritsy, amy fiarovany plasy ny voninahitsy reo, nandindiniky amizay, andao ty asany halako Barabasy. Barabasy ao jiolahy, mpamonon-daty, mpandrava hagnanan'olo, io ro nalainy. Ampitinginiko ty asany vahoaka jiosy reo, ty halandrozy na Barabasy na Jesosy. La nandesy amy vahoaka teo amizay rozy roe. Tingino ty asany ze tianareo. Nagnatena moa Pilato tamin'io fa hitingany i Jesosy ny olo. Io zany ty moyen mba nieritseretiny Pilato hagnavotany Jesosy. Kanefa afaky miaro soa ty voninahitsiny, afaky miaro soa plasin'igny, fe nidiso fagnatena lafa naboky teo Barabasy, la naleony olo Barabasy ty nabotsitro ho aindrozy. De no fantsihiny Pilato tankazo fijalia vatany Jesosy. Haitsika tohiny tantara, justa hiarovany ty plasiny avao, hiarovany ty lazany, ty voninahiny avao. Kanefa fanenegna bevata, ro tsy maintsy nandesiny Pilato, nandritry ny fiaignany sisa. Ry namako, ka manao manahaky Pilato tsika. Lafa misy raha sarotsy handrambesa fagnapaha-kevitsy, le aleo tegna mangataky amy Ndragnahary. Ahatategna ty fagnapaha-kevitsy soa tokony horambesy. Soa mba tsy hisy negny manahaky ny raha nataony Pilato teo. Manaonao raha fahatany avao. Ry namako, lafa iha mametraky hanana, ny laza, ny voninahitsy, ny longonao reo, agnabo mandilatry Ndragnahary, le ty arovy mety ho very raha hiabiaby zay. Aia moa Pilato hinanitsio? Le maty avao. Nanakory laza mambonahiny iny? Le tsy resasy. Tsika koa zao ro manaitaitsy raha sao. Hinanitsio moa la mandiniky ria. Manapandria, da handeha holy antragno miaraka amy babanao. Miaraka amy Ndragnahary handeha an-danitsy any. La tsy maintsy mamaly fagnontaniana petsaky Pilato iny avao koa ia. Ino ty raha tokony hataonao? Ty raha tokony hataonao? Tiava lahy Ndragnahary. Tiava Ndragnahary. Atao vianabo ny fitiavanao raha iabiaby ty fitiavanao Ndragnahary.
Ary lafa iha manapa-kevitsy, ankino aminy ty fanapa-kevitsy ao, ankino aminy ty fiainanao, andeso aminy ty probleminao. Meteza hanolotsy ny fiainanao manontolo aminy, meteza hatao batisa ho tonga olom-baovao ao aminy. Ka matahotsy olo zao, ka matahotsy asa hotrobo zao, ka matahotsy hotrobo voninahitsy zao. Fandragnahary babanao, i mpamonjy anao, i mahalala ty raha hanandesany anao, de fiaina soa, paradisa soa hanandesany anao koly aminy any. Jesosy hitahy anao any, soa hahay hitingany Jesosy avao jusqu'amparany. Soa hahay hitingy Andragnahary avao jusqu'amparany. Amen. Kiaraky vavaky tsika. Jesosy o, misaotra anao ndray zahay mbo afaky nianatsy an'izay teninao teto zay. Laha manao safidy zahay Jesosy, ndra my fiainanay andavanandro, indrindra my fiainana ara-panahinay, ampio zahay, hahay hitingy anao jusqu'amparany, hahay hitianao agnabo mandilatsy ny raha iaby, tononoko vavaky zany, amin'ny anarany Jesosy raiky avao. Misaotra raha io. Amen. Antoko-pihira ny oby farany. Hoanao izay mikarotsava-tsoa, efa lamizao fiainana iza, milokivy sy hoketraka tokoa, tsy mahita izay izoranatryza. Hoanao izay mikatsaka ny soa, tena azo antoka fa tsy olo, sasamiandry ny masoandronao ety, tsy mahita iantefanatran'iza. Andramore Jesosy, izy amonjy anao tokotoko, anome anao fiainana, zay maharitra mandrakiza. Radio AWR, lay feo mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Ho anao izay miaritra tokoa, erisitran'izao fiainana izao, efa trotraka sy kivy ao ampo, tsy mahita izay mba mikirana. Hoanao mitady mpiaro tena soa, azo antoka sy marina tokoa, sasamiandry izay amonjy anao ety, miandrandra ny eny ambony eny. Andramore Jesosy, izy amonjy anao tokotoko, anome anao fiainana, zay maharitra mandrakiza. Andramore Jesosy, izy amonjy anao tokotoko, anome anao fiainana, zay maharitra
harena ny fahasalamako. harena ny fahasalamako. tandrovy ny fahasalamana. fifaliana trano no iarahana aminao atao anatin'ny fandaharana harena ny fahasalamako. mirary indrindra izahay raha mirary mba hanovozanao soa ny fanarahanao ny AWR. Zava-dehibe eo amin'ny fiainana tokoa ny fananana fahasalamana, koa dia andao isika hivavaka amin'ilay ray any an-danitra izay mpanasitrana sy nahary antsika mba hanasitrana ireo marary. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay eo, mivavaka manokana ny tananao ampitsahatra ny fanantenanareo izay tratry ny aretin'andoha. Maro ireo antony mety mahatonga izany aretin'andoha izany. Ao anatin'ny lohana io Jesosy no nametrahanao ny atodohanay izay mifeny fiasan'ny taova rehetra eo amin'ny vatanay. Koa miangavy fanasitranana avy aminao ho an'ireo rehetra marary andoha. Kasio ny loharanon'izany aretina izany ka ahatsapy izy ireo fa namangy azy ireo tamin'ny fomba manokana ianao androany. Amen. Dia mirary soa sy fahasalamana tompoko. Mbola miaso eo foana very Donia. Mba matory amin'izay. Oaka izay fa efa ho amin'ny 10 ralina izao Ka sitrany ahy vity tiry zara soa. Impiry azo komando ohatran'izao ary. Mba mila vola ividianany zavatra ne. Fa ianao ve tsy te azo an'le fiara Ny fiara ve moa tsy tiana ho azo Ny vola koa fitady ry Donia fa miaina koa mba tsitsiana. Raha marary amin'izao miaro torolava izao anenao ka veloma lava ny fiara. Olany vola amin'ny aretiny eo indray. Dia miteny Tsisy marary zany eo ry zara soa. Satria nahoana? Mbola tanora ny mivadinao dia ny tanora dia manararoatra miaro toro mitady vola mba edanana ratr'izay antitra ka. Engane ka ho tody amin'ny fahanterany ity Donia sy ny fereta torolavany. Mariny? Andray? Marina zaniko. Ianao ary ty efa antikely mihitsy. Fa maninona koa ty zara soa no miteny an'izany? Ka marina zaniko. Ka tsy ho tratrantitra ve ny tanjony? Zany tokoa no iriny. Ka ahoana? Fa raha ataoko hoe tratrantitra ty ianao nefa farofo lava, inona ny dikany? Ka tsy hitady aingana andra fahafatesana indray hoe laoko maty izay marary lava ohatr'izao. Mba amboamboary ihany ny fomba fiainana ry Donia fa zava-dehibe aneny torimaso marina ane zany. Ka aza vao tsara amiko aloha le mahazava-dehibe azy dia ho hita eo izay atao hoe mandalo aneny an-tanorany. Amin'izao mba manararoatra ry zara soa. Tantara no soratan'ny Zoanitra, nandrenesana ny mpanoratra Sirila. Matetika tokoa ny olona raha mbola tanora dia mazoto miaro tory amin'ny zavatra maro samihafa. Zava-dehibe eo amin'ny fiainana tokoa ve ny torimaso. Vahintsika hiresadresaka mahakasika izay eto indrindra Dokotera Iva Ravelson. Raha tsy haivina dia izy no filompanorina ilay ONG Zixoab tetikasa ikendry any Madagasikara ho zone bleu na faritra manga, izany hoe ahatonga ny malagasy maro anisa ho ela velona sady salama raha misafidy an'izany isika malagasy.
miarabanao dokotera tonga soa eto amin'ny studiony AWR. Manana resaka mbaram-piaino mahakasika ny torimaso fenao. Ya, miarabanao. Tamin'ny farantsika dia nyresaka ny atao hoe hery fiarovana, le système immunitaire, dia nisan'ny tany saiko tao fa zava-dehibe ny torimaso. Ka io torimaso io zany no resantsika kely indray zany androany. Ya, inona re dokotera ny tena mahazava-dehibe ny torimaso eo amin'ny resaka fahasalamana? Ya, be dehibe ny olona mieritreritra fa fotoana very, temps perdu ny torimaso. Ary maro mihitsy ny olona izay manafoy ny torimasony, ary misy manampahaizana be dehibe zay mpandinika ny aretina mahita fa ny dette de sommeil, ny trosan'ny torimaso ny tena mamparary ny olona am'izao andro moderne zao, ankoatra ny sakafo, ankoatra ny ny trosana torimaso. Androany tsika iresaka an'izay torimaso zay, de amin'ny fomba fijery amin'ny fahasalamana, ary misy voambolana anankiray zay fampiasan-drareo any Azia any manao hoe le sommeil est d'or. Ny torimaso dia volamena, ka zava-dehibe mihitsy. Tadidio anefa raha ohatra ataontsika hoe ao anatin'ny 420 ora matory adiny 9 ianao, ny ampahatelo ny fiainanao ne zany matory. Ary zava-dehibe io, satria zao io torimaso io no endrika anankiray, ny fitaovana omen'Andriamanitra anankiray antsika olombelona mba atonga ny hery fiarovantsika hiakatra. Ka raha ohatra tsy ampy le torimaso dia arefo isika, satria latsaka ilay hery fiarovana, de vetivety zao karazana aretina rehetrarehetra zao de miditra ary mahavoa ny olona anankiray. De izay torimaso zay satria nao manontany ina ny zava-dehibe amin'ny torimaso, ary resahako eto mikasika ny durée, ny faharetan'ny torimaso zany. Raha ny zazakely zao dia adiny 4 ka hatramin'ny adiny 9 ny zazakely voateraka ny matory. 9 ora ao anatin'ny 420 ora matory fotsiny ny ataony. De ianao ve miteny amin'ny zazakely very fotoana be ianao fa matory fotsiny? Tsy mety zany, fa zay aloha ny fiziolojia napetrak'Andriamanitra mba hampitombo an'io zaza io, dia mila torimaso izy. Ny zaza ao anelanelan'ny 3 taona ka hatramin'ny 7 taona dia adiny 12 ho any reo zaza reo matory. Anisan'izany ny sesta, ny adolescent dia miena lasa adiny 7, ny adulte adiny 8, adiny 7, ny rehefa antitrantitra lasa adiny 5, farany tsy mahita tory. Reny rehetrarehetra reny zany dia endrika anankiray mahatonga ny aretina. Indray mandeha misy manam-pahaizana nanao fanadiadiana ary nanao recherche mikasika an'ity tenentsika malagasy ty hoe miena tahaka ny fenantitra. Maninona reo antitra reo miena ny feny, miamai izy, miareraka izy, ny ankamaroany io de avy amin'ny torimaso tsy ampy. Ka tena zava-dehibe amin'ny fahasalamantsika mihitsy ity torimaso ity, ary de zay ngamba ny azoko resahana amin'izay fanontaniana napetraka ao zay hoe ilaina ny torimaso eo amin'ny fahasalamana. Satria ny ara-ny ainy teo sika fa zava-dehibe amin'ny fahasalamana tokoa ny torimaso. Fa inona loatra re zany dokotera no asan'ny torimaso eo amin'ny vatan'ny olona? Ya, ny asan'ny torimaso eo amin'ny vatan'ny olona, somary anaovantsika fanadiadiana kely zany io resaka torimaso io. Voalohany aloha, reo zavatra zay mampiena ny hery fiarovantsika dia fantatra daholo izy ireo, ary anisan'izany ny torimaso. Zao zany le izy raha vao manomboka miletika amin'ny masoandro
dia zay aizina izay a miditra ao anatin'ny masotsika zay aizina zay a dia misy glande anankiray hoe glande pinéale ao anatin'ny lohantsika ao anatin'ny atidohantsika ao de io glande io a mamokatra hormone tsy ranoka anankiray de io tsy ranoka io a io le atao hoe hormone de sommeil le atao hoe mélatonine de io mélatonine io no mahatonga atsika te atory contraire an'izay rehefa mifoha maraina rehefa miposaka amin'ny masoandro dia lasa mamokatra adrénaline indray tsika de io indray ny hormone d'éveil ozytsika zany hoe mahatonga atsika ifo ary metsiketsika manao zavatra miasa sisisa fa raha vao tonga le hormone du sommeil le atao hoe mélatonine dia matory isika ka izao io mélatonine io de tena zava-dehibe mihitsy ny famokarana an'io amin'ny vatatsika raha vao misy n'le mélatonine dia miatsara ny immunitétsika rehefa vokatra le mélatonine dia lasa normalisé ny tension zany hitanareo le olona misy tension reny rehefa amin'ny atoandrony ny olona voan'ny tension tena miakatra be ny tension fa rehefa matory izy midiny io tension io zany hoe anisan'ny fitsaboana tension tsara indrindra ny torimaso mbola maromaro moa ny resantsika izy io any aoriana any a fa resahako fotsiny ary ho an'ny olona misy cancer anisan'ny mampiena ny afainganam-pandehan'ny firongatry ny cancer amin'ny olona anankiray ny torimaso raha ohatra zany misy olona anankiray voan'ny cancer ka tiatsika ny tsy ampirongatra n'le cancer amin'ny vatany olona ankoatra ny sakafo sy ny sisa zany a sy ny fomba fiainana hafa zany a de ny torimaso anisan'ny tsara indrindra tena tsara indrindra ary misy manampahaizana ny Canada any a manampahaizana manokana manana klinika mihitsy izy a ary io klinikan'io a fomba hitsabon'ny cancer de zavatra telo ihany sakafo matory ary ny jeune zany hoe misy fotoana zany hoe zany fadikana misy fotoana ny sakafoanana misy fotoana sy fadiana hanina zay fotsiny ny ataon'io ankoatra ny fumehezana ny pensée positive sy ny sisa reo zany a fitsaboana ngezabe ny torimaso mba azon'ny dokotera lazaina ve ny tombotsoan'ny vatan'ny olombelona raha matory araka ny tena tokony ho izy ny olona iray ireto aloha zany tombotsoa anisany efa voapirofo ara-tsiansa ny amin'ny mahazava-dehibe ny torimaso zany hoe rehefa matory isika dia manavao ny heritsika de zay mahatonga ny olona anankiray rehefa ampy torimaso de maraina izy de tena mavitrika tsara satria nanavao ny heriny izy nandritra ny alina ka ny olona tsy matory de io le fomba fiteny hoe makafoka ozony tanora makafoka satria naninona tsy nanavao ny heriny izy tsy nanao recharge an'le carburant ny izy ny zavatra anankiray faharoa de io torimaso io no fanafody tsara indrindra amin'ny olona manana aretim-po voapirofo ara-tsiansa zany io ny atao hoe régulation cardiaque raha ohatra manana aretim-po ny olona anankiray rehefa matory izy dia kalma lasa misinda lay aretim-po ary ity misy zavatra anankiray ngeza be régénération cellulaire moa zany filazanay azy amin'ny teny baiko aminay dokotera rehefa matory ny olona dia mamokatra sela vaovao ka ny olona tsy matory zany dia antitra mandehandeha satria sela antitra ny eny aminazy eny fa rehefa matory ianao a dia sela vaovao no miforona ao anatinao ao zavatra voapirofo ara-tsiansa zany misy an'lay atao hormone de croissance rehefa matory amin'ny fotoana atoriana no amokarana ny hormone de croissance zany hoe zava-dehibe zany a ity torimaso ity ary ity zavatra anankiray
zay tena ny si ny exploit sur la santé zany hoe tena nipoka mihitsy ty resaka itya tamin'ny resaka fahasalamana eran'izao tontolo izao satria misy nyle atao hoe élimination des déchets au niveau des neurones zany hoe ireo retsim-pandrentsika reo neurone reo ireo zany a dia matetika voageja mandritra ny tontolo andro zany hoe reo déchet reo loto vokariny selatsika zay mampalemy an'ireo retsim-pandre reo a fa rehefa matory amin'ny alina dia io fotoana toriana amin'ny alina io no karazana fanadiovana n'ilay sela zay mahatonga ny hoe ny olona izay matory no manana fitadidiana tsara fa ny olona tsy matory lasa tsy mifantoka tany États-Unis tany misy olona anankiray nanao expérience hoe zaho izy tsy atory mandritra ny zay tratrako ary tena natao lay tsy fatoriana na vita 1 andro tsy natory izy fa rehefa tsy natory 1 andro sy 1 alina izy 2+4 tsy tadidiny intsony hoe firiny 2+4 zany hoe very ny fifantohana rehefa tsy matory isika ary miasimba ny fahasalamana ary ho an'ny mpianatra eto za dia me sosikevitra ho an'ny mpianatra tsy miaro tory ny zava-dehibe rehefa te ahay fa ny matory aza rehefa amin'ny alina matory amin'ny atoandro mianara mbola hotoizantsika amin'ny manaraka izay resadresaka izay fa raha misy mila fanazavana fanampiny na manana fanontaniana manidikitika dia azony dokotera omena ve ny laharana afaka iantsona ny dokotera laharana zay azahoananay a 034 39 415 28 034 39 415 28 na le laharana RTL 033 12 261 77 misaotra tompoko mankasitraka indrindra tompoko antenaina fa nandraisanao soa ny fianoana ny fandaharana harena ny fahasalamako zava-dehibe ahasalama sy ahela velona tokoa ny torimaso raha ny fanazavany dokotera teo koa aza atao kinanga re raiso an-tanana ny fahasalamanao hoy dokotera ankasitrana indrindra dokotera Iva Ravelson ny zarany mahasoa any malagasy tsy ankanavaka Andriamanitra ne ampitombo hatrany ny fahalalany isaorana ihany koa ianao mpiaino manaraka trany ny AWR zoanitra sy rilano ny farimbona natotosa ny fandaharana rena ny fahasalamako ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Deutéronomie 7:29 no atolotra anao ifanaovana mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray manao hoe andidiny fitahino aminao Jehova amin'ny fitoeram-barinao sy izay rehetra ataon'ny tananao ka hitahanao izy any amin'ny tany izay omeny Jehova Andriamanitra ho anao ho tanteraka amintsika rehetra n'izany tenin'Andriamanitra izany Radio Femon'ny Fanantenana faniteninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana adventista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana santatr' izay efa nodimandry izay indray ny lohateny lesitsika amin'ity anio ity mbola manodidina trany ny nitsanganan Jesosy tamin'ny maty ny lohahevitra izay resahana eto miaraka aminao an-trany ny mpiara-mianatra aminao Elion André Mitanso ny anarantsika teto ary fa nanamafy sy nanome porofo maro be tamintsika ny tenin'Andriamanitra fa tena nitsangana tamin'ny maty Jesosy be dehibe izay porofo izay
be dehibe ireo vavolombelona nahita azy fa tsy ray na roa. Indrindra moa fa ny mpianatra izay niona taminy koa ary nanatry maso mivantana ny niakarany tany an-danitra, nahazo fampanantenana mazava tamin'ireo anjely izay tonga teo akaikin'izy ireo tamin'izay fotoana izay. Fa iny Jesosy izay nampiakarina niala taminareo ho any an-danitra iny dia ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra tany an-danitra. Ho avy Jesosy, ny asana tombony tsy maintsy faranany. Izy izay tompony hiry rehetra, aoka tsy hanaiko reboribe ny Satana izay manozongozona ny finoantsika rehefa hiarany toe-javatra sarotra isika. Tsy manary izay rehetra mahatoky azy Jesosy. Indraindray ohatrany hoe taraiky izy, ohatrany hoe tsisy fanantenana intsony, tsisy vahaolana intsony. Zao anefa io Andriamantsika io dia mahay izay tsy haintsika. Afaka mamorona avy amin'ny zavatra tsy misy izy. Ka ninona olana mahazo anao amin'izao fotoana izao mety mahatonga anao ketraka, mety mahatonga anao hiemotra amin'ny fanarahana an' Jesosy. Dia banjino Jesosy, ilay maty ny solo anao, le afaka manao ny zavatra rehetra ho anao. Ho avy tsy ho ela izy. Tsy tiany Satana ny hatonga anao ho vonona amin'izany fiaviana izany. Ny an'ny Satana dia ny anao izay hatonga olona marobe ho very miaraka aminy tanjony mba hampalahelo an'ilay Jesosy izay maty ny solo antsika. Aza kivy, aleo aza maty eo ampiandrasana ny famonjena ataon'i Jesosy ny fiainanao, satria azo antoka amin'izay ny fitsanganana amin'ny maty. Toy izay ny varilavo ny emotra noho ny tsy fahatakarana ny toe-javatra izay nitranga teo amin'ny tena dia nisaraka tamin'Andriamanitra. Mbola tsy tary ianao, miverena amin'ny manontolo, fa izy tsy mba mandatsy tsy mba manenjika fa miazakazaka handray anao izy ary hamery anao indray mba hahatonga anao ho afaka miomana ho amin'ny fiaviany tsy ho ela sy tampoka eny amin'ny rahonlanitra. Kanefa izao tokony hitandrina isika fa amin'ny fotoana rehetra dia mety ho faty mialoha, izany hoe hodimandry avela hatory mialoha. Tsarovy anefa fa amin'ny fotoana ahafatesan'ny olona no fikatona ny varavara-pasoavana ho azy, satria tsy afaka mibebaka tsony any anaty fasana. Amin'izao fotoana avelomanao izao ny ibebahana sy andraisana fanapa-kevitra hanatsarana ny fifandraisana amin'ilay Andriamanitra izay namorona sy namonjy anao. Ny fitsanganan' Jesosy tamin'ny maty sy nanangana ny olona maro tamin'ny maty niaraka taminy dia santatry ny fitsanganan'ireo mpanaraka azy amin'ny fotoana hiaviany indray. Averina izay satria efa nianarantsika, saingy mila averina, mahasoantsika manao teny averina hoy ny apôstôly Paoly izay. Miezaka mampielilainga Satana sy ireo olona mpanaraka azy, kanefa tahaka ny nataon'ireo mpitondra fivavahana jiosy fahiny dia lainga marivo tototra avokoa izany ary tsy maintsy hiariary amin'ny fotoana hitan'Andriamanitra fa mampety azy indrindra, ary ho azy ireo dia amin'ny fotoana hiaviany Jesosy hiariary ny laingany. Zao nivakitsika ao amin'ny Korinthiana 2:12. Nefa tsy izany ihany fa efa natsangana tamin'ny maty koa Kristy ho santatr' izay efa nodimandry. Ahoana hoe natsangana tamin'ny maty Jesosy ho santatr' izay efa nodimandry? Fampahaizana ho antsika izay efa nifandao tamin'ny olo-malala izay lasa nodimandry izany. Misy fomba fanao izay nasian'Andriamanitra nataony zanak'Israely voatantara ao amin'ny Deutéronomie 4:20 manomboka amin'ny 1:1 ka hatramin'ny 2:20. Deutéronomie 4:20 ka hatramin'ny 2:20. Ny fanolorana ny voalombokatra ho fanatitra voalaza ao amin'io Deutéronomie 4:20 io dia fanaon'ny Israelita teo amin'ny fambolena izay natao fahiny, izay nanana hevy ny ara-pivavahana tena lalina dia lalina tokoa. Inona tokoa moa no hevitra ara-pivavahana lalina finosin'izany ho ianao? Ny hevitra izany dia izao: fanekena masina an'Andriamanitra ho ilay mpanome be fahasoavana izany, izay nanankina tamintsika olombelona ho mpitantam-pananany teto amin'ity tany ity, ka rehefa namboly isika
ary vonina hojinjaina le vokatra dia maneho fisorana an'Andriamanitra ary ny volom-bokatra dia atolotra azy. Asika jerena moa momba an'izany eo amin'ny Exodosy 17:7, Exodosy 17:7, Exodosy 4:3-4, Levitikosy 2:2-4 ary zay voalaza amin'ny Deutéronome 4 manomboka eo amin'ny 1 zay fa nomenantsika teo. Tsy maneho fotsiny ny fanombohan'ny fijinjana ny volom-bokatra fa manambara koa ny hatsaran'ireo vokatra zay nijinjaina. Inona no tianambara? Eto zany dia fanoharana avy amin'ny fambolena no nampiasain'ny apôstôly Paoly mba hanehoana fa ho tahaka an'i Kristy sika tamin'ny antsony an'i Kristy ho volom-bokatra. Volom-bokatra tahaka an'ireo volom-bokatra na ny santionany voalohany amin'ny hatsaran'ny vokatra zay masaka, zay maneho ny ho hatsaran'ny vokatra ho jinjaina amin'ny farany. Dia tahaka izany koa Kristy amin'ny maha volom-bokatra azy, maneho zay hitranga amin'ny vatantsika amin'ny fitsanganana amin'ny maty, amin'ny fijinjana taon'Andriamanitra farany, zany hoe amin'ny fotoana hiaviandray eny amin'ny raolanitra, handraisana ny voavonjy rehetra, hanangana antsika maty izy dia hitondra antsika ho eo aminy. Ary zany fanantenana ngeza dia ngeza zay tsara orina ao amintsika. Tsara ny mitadidy fa nivoaka tao am-pasana niaraka tamin'ny vatan'olombelona be voninahitra ny Jesosy, kanefa nitondra hatrany ireo mariky ny nanombona azy teo amin'ny hazo fijaliana hatrany an-danitra izy. Zany dia hitantsika amin'ny Jaona 20:20-17. Jaona 20:20-17. Dia mety lasa ansaitsika hoe midika ve zany fa hitsangana amin'ny maty miaraka amin'ireo marika ara-batana zay mety ho azo ny avy amin'ny fijaliana ny hatra taminy ve ny zanak'Andriamanitra? Mety hoe nikapohana dia mbola misy olatra mbola hitranga eo amin'ny zanak'Andriamanitra tahaka ny tamin'i Jesosy ve zany? Ho an'ny apôstôly Paoly ohatra dia mbola hitondra eo amin'ny tenany be voninahitra ny tsilo tamin'ny nofo ve izy? Tsia, vatana vaovao, tena vaovao tanteraka tsy misy pentina no voalaza fa ho hatsangan Jesosy amin'ny maty. Fa ny an' Jesosy manokana dia hoentiny mandrakariva, hoentiny mandrakizay ireo mariky ny nanombona azy teo amin'ny hazo fijaliana. Ho fampatsiarovana mandrakariva fa maty teo amin'ny hazo fijaliana izy mba hahatonga asenao ho afaka makany an-danitra. Ny dia-pantsika tsirairay dia hambara amin'ny tantaran'ny fanavotana mahatalanjona nataony ho antsika olombelona sy ny vidiny lafo zay namonjena antsika. Ireo marika eo aminy no manome antoka fa hanjavona mandrakizay ireo marika nateraka ny faratsiana teo amin'ny fiainantsika. Hitondra mandrakizay eo amin'ny tena ny olatry ny nanombona azy teo amin'ny hazo fijaliana tokoa Jesosy. Zany dia maneho amintsika ny fitiavan'Andriamanitra antsika sy ny sanda ny famonjenantsika. Ahoana no hanehoany zany aminao? Niezaka lehibe nataon'ilay Andriamanitra telo zay iray ho famonjenanao, ary tsy misy tsy nataony mba hazonantoka ny famonjenantsika. Tsisy antony, tsisy dikany zao fiainana mandalo zao. Aoka tsy ho atakalo zao fiainana mandalo zao sy zavatra rehetra mitrangetona tsara na ratsy, ny fifandraisana akaiky amin'i Jesosy zay miantoka ny fahafahantsika mandovany zany fiainana mandrakizay ho antsika izany. Amen. Adventist World Radio, the voice of hope. Radio Femon'ny Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaim-poana ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.